Adventist World Radio, the voice of hope. Radio feon'ny fanantenana na ny AWR. Niaran'ny lalao reto zazavavikely sy zazalahykely anankiray indray andro. Nanana kanety tsara tarehibe dehibe ilay zazalahykely, ary ilay zazavavikely kosa dia nanana vatomamy na bonbon be dehibe ihany koa. Rehefa nahita izany ilay zazalahykely dia niteny tamin'ilay zazavavikely hoe raha omeny azy daholo no vatomamy any aminy dia mba omeny an'ilay zazavavikely daholo kosa hono ny kanetiny rehetra tsara tarehy. Dia nanaiky ary ilay zazavavikely ka ny fanankalo izy menada. Rehefa ny fanankalo ireo vatomamy tamin'ny kanety nefa izy ireo dia nitazon'ilay zazalahykely tany amin'ny tany fa tsy nomeny an'ilay zazavavikely ny kanety anankiray izay lehibe indrindra sady tsara tarehy indrindra tamin'ireo kanety nananany. Fa ny an'ilay zazavavikely kosa nefa dia tsy nitazona na dia vatomamy iray aza izy, fa nomeny an'ilay zazalahykely avokoa izay vatomamy rehetra tany aminy araka ny fanarahana. Rehefa tonga ny alina dia natory tamin'ny mpifaliana sy tamin'ny mpiadanana ilay zazavavikely nahazo reto kanety be dehibe. Fa ilay zazalahykely kosa tsy nahita tory, nivadibadika tao am-pandriana tao izy sady nanontany tena hoe sao dia mbola misy vatomamy hafa sy tena tsara tarehy ary tany amin'ilay zazavavikely kanefa nitazominy fa tsy nomeny hoy ilay zazalahykely. Satria noheverindra zazalahykely mantsy fa nanao toy izay nataony ihany koa ilay zazavavikely ka niazona izay tsara indrindra tany aminy fa tsy nanao ny marina. Eny, toy izany ihany koa ny fisainantsika, toy izany ny fiainantsika matetika. Rehefa tsy manao ny marina ianao ka tsy manome na tsy manao izany zato isan-jato fa misy ampahany izay tazominao fa tsy nanao arak'izay ny fanarahany ianao dia lasa mahana sy tsy mahatoky ary manendrikendrika ny hafa, satria heverinao manao ho toy izay nataonao avokoa ny olona rehetra ary dia tsy hahita fiadanam-po mihitsy ianao. Noho izany aokare mba hanao ny marina mandrakariva enoy tsara ny izay voalazan'ny tenin'Andriamanitra. Fifalian'ny marina ny anao araka ny rariny, fa zava-mahatahotra ny mpanao ratsy kosa izany. Oabolana 2:20 andininy 5:10. Eny, fa fahavetavetana eo mason'i Jehovah Andriamanitra ao izay rehetra manao izany zavatra izany, dia izay rehetra manao ny tsy marina. Deuteronomia 5:20 andininy 5:9. Amen. Sanandro mufunaina raswamampu fazamalaina fartumuchani andriza Tarika Roama. Izao tutuliza ilauza
izay ilay onja ny fanantinany. Harena ny fahasalamako. Alio misoroka toy izay mitsabo. Amkafaliana no iarabananao manaraka trany ny fandaharan'ny AWR. Ora indrindra enonao ny fandaharana ara-pahasalamana zao, koa dia mirary ny andraisanao soa ao anatin'izany. Meno finaritra ary tompoko. Zava-dehibe indrindra eo amin'ny fiainan'ny vehivavy ny fitondrana voga. Tsy ny fitondrana voga ihany ny tiana resahana eto, fa ny fiatrehana ny fahaterahana indrindra ihany koa. Mba ho fiterahana hierendoza ho isika, mba samy ho velona soamantsara sady salama ny reny sy ny zaza. Tsy tonga ho azy anefa izany, fa misy fepetra tokony taterahan'ny vehivavy rehefa mitondra voga izy. Inona izany? Andeha ho arahantsika ny fanadihadiana nataony namana Rila tamin'ny mpampivelona Miora Rakotoarsoa. Misaotra anao miara-miasa amin'ny fandaharana ara-pahasalamana vokarin'ny AWR. Ramatoa Miora Rakotoarsoa, izy moa dia mpampivelona. Miarabanao tompoko. Miaraba ny mpiainantsika dia miaraba koa ny namana Rila. Araka ny resadresaka izay efa mifanaovantsika tamin'ny lasa rasazy, dia zava-dehibe amin'ny reny mitondra vohoka tokoa ny fisafona. Inona no azo amaritana ny atao hoe fisafona? Ny atao hoe fisafona dia tsy hoe manara-maso ny fahasalaman'ny reny sy ny zaza ihany, ny fitombon'ny zaza sy ny reny ihany, fa eo ihany koa ny manao an'ilay pronostika na hoe tombana amin'ny fiterahana. Ya, dia inona ny tombana atao ao anatin'izay fisafona izay rasazy? Eo izany no manao ny tombana ny rasazy na ny dokotera hoe ho teraka voabasy ve ilay olona sa tsy maintsy hiatrika fandidiana. Io fahaverezan-drabe loatra io mety ho taratra eny amin'ilay mandritra ny fisafona, izany hoe mety hisy olana ty olona ty, mety hanana olana ohatr'izao ty olona ty, mety misy risika izy ho very rabe loatra eo amin'ny fiterahana. Dia ho fisorohana izay izany dia izay no matetika mahatonga n'ilay rasazy na ny dokotera manao pronostika rehefa tonga amin'ny 3 volana fahatelo hitondrana voka hoe tsara kokoa raha mididy na mety atao vabasy ihany, fa mamela manantona toetom-pahasalamana lehibe. Mety hisy mpiainantsika izao any hiteny hoe tsy dia maninona izany tsy misafo izany, kanefa raha ny fandrenesako ny famaritana ilay fisafona teo izay dia tokony atao ary tena ilaina ny fisafona, ka mba haharesy lahatra tsara ny mpiainantsika, azon-drasazy amafisina tsara ve ny zavatra atao mandritra ny fisafona? Izy io dia tena fanaraha-maso akaiky, izay izany tena tanjona amin'izy io. Misafo izany aloha ilay olona vao manomboka 3 volana ny kibo dia efa tokony hisafo voalohany izy. Ny antony dia satria
amin'ny telo volana voalohany iny a no mety a ahitana mety hoe misy aretina mahazo an'le vavy amin'ny alalan'ny analizy maromaro na amin'ny alalan'ny écho mety ho taratra amin'ny fotoana iny hoe tsy mipetraka ao aminaty tranjaza ve sanatria le zazakely a amin'ny fotoana iny zany no mba hahafahana mahita raha sanatria iny izay dia mba tsy lasa lavitra le vehivavy na hoe rehefa marary be vao fantatra hoe tsy mipetraka ao aminaty tranjaza le zazakely a fa eo dia efa manomboka ny fitsaboana raha misy fitsaboana tokony atao a raha misy ny fanaraha-maso akaiky tokony atao dia amin'ny fotoana io a no tsara anaovana an'izay. Aorianan'izay a rehefa vita ny fisafoana eo amin'ny manomboka amin'ny fahatelo volana eo a dia misy a ny fisafoana isam-bolana zany a mandritry ny telo volana manaraka ary mandritry izay a dia misy anko a ny fitiliana na ilay écho izy izy tsika misy anko ireo analizy maromaro a izay tsy maintsy ataony a rendrehetra ireny a dia ho fanaraha-maso akaiky a manahoana ny fahasalaman'ny zaza ao am-boka manahoana ny fahasalaman'ny reny a mety afaka hiatrika fiterahana ve le reny sao sanatria misy aretin'ny taiza ka tsy afaka azaka fiterahana na tsy mety ho sahirana hitondra voka zany rehetrarehetra zany a ho jerena akaiky a mandritry ny fisafoana daholo tompoko. Ia, dia impiry moa zany rasazony tokony safo any amin'ny tobim-pahasalamana ny vehivavy iray mitondra vohoka? Raha kely indrindra dia tokony misafo a inefatra eo amin'ny vehivavy a rehefa bevoka. Raha kely indrindra ho iaho fa raha araka ny tokony ho izy a dia misafo izy aloha telo volana voalohany a dia ny telo volana faharoa izy a misafo isam-bolana izany hoe efa inefatra zany zay a ny telo volana fahatelo farany izy a misafo a indray mandeha isam-bolana fa rehefa manomboka miakaiky ny fiterahana dia eo izy a no tokony misafo a isa-tapa-bolana anarahana anazy akaiky hoe manahoana zazakely a miaina tsara ve a ampy tsara ve ny rana ao anatin'ny zazakely rano akibo iainan'ilay zazakely a manahoana fahasalamany reny a sy ny sisa eo le manao an'ilay pronostika ny rasazina ny dokotera hoe mety teraka voabasy izy a ambany a na tsy maintsy ididy. Mbola ho tohizantsika manaraka izay resaka mahakasika fisafoana izay mankasitraka indrindra rasazy. Marary anganety salama tsara ka fa avy ny safo tato amin'ny rasazy tato misafo zany ve ky tsy fandanimpotoana fotsiny a mitovy ihany eo na misafo na tsia samy ho teraka eo ihany rehefa tonga ny fotoana nafaty reny vitsivitsy tetỳ an-tanàna nery vola zara ny tetanosy lasaka mbody tsy fidin'ireo zaza tsy mana-tsiny ny misafo ny vahaolana satria mahazo vaksiny miaro amin'ny tetanosy ny vehivavy bevoka mandritra ny fisafoana izay afaka hiaro azy sy ny zaza ao aterany miampy ireo fikarakarana maro hafa dia mitovy ve ny misafo etỳ amin'ny tobim-pahasalamana sy ny tsy misafo amin'izany? Zah indray ny tsy tataotsaiko aleo misafo marina raha izany ko rireny bevoka voafeny telo volana ny kiponao dia mandehana misafo eny amin'ny tobim-pahasalamana azahoanao ireo fikarakarana maro mifanentana amin'ny fivoaran'ny vohoka toy ny vaksiny miaro amin'ny tetanosy izay misoroka ny fahafatesan'ny reny sy ny zaza sy ireo fahasarotana hafa mety hitranga. Raiso ny andraikitra ry ireny mitondra vohoka mba ho samy salama enao sy ny zanakao. Isaorana indrindra ny mpampivelona miora rakoto arsoa nanolotra torohevitra mahasoa ho an'ny vehivavy malagasy. Andriamanitra ne hita azy sy ny ankonany. Ankasitrahana toraka izany koa ianao mpiaino tsy mahafoy ny AWR. Zoanitra no nanomana ny fandaharana ra-pahasalamana ny renesinao teo samy makosany teo amin'ny lafiny teknika mametraka mandra-pitafa ho amin'ny manaraka indray.
tsy misy farina marary trotra karisina hodiny kely anefa nitsintsina aza nefa sabitika inidia tsy mba miasa nefa manana ny anjarany huanao toakivitsy relakampono irakio tira ity mitanondridava tsy misy farina marary trotra karisina hodiny kely anefa nitsintsina aza nefa sabitika inidia tsy mba miasa nefa manana ny anjarany AWR manolotra ho anao feon'ny fonantena fifaliana ho an'ny tenanay pastora Razafinjatovi Narson Gilbert ny miara-midera sy miara-makalaza miara-mame voninahitra ary miara-manolotra fisaorana ho an'Andriamanitra ray zanaka sy fanamasina amintsika rehetra. Zava-dehibe dia zava-dehibe ny anao voalohany teny izany satria Andriamanitra ny tokony atao loha laharana amin'ny zavatra rehetra satria izy moa ny andohany izao rehetra izao izy ny andohantsika tsiraray avy ka mendrika ho azy voalohany indrindra izany rehetra izany. Mifampiarahaba amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo isika amin'ny alalan'izao dinidinika ratsoratra masina izao miteny amintsika Andriamanitra mampita afatra amintsika izy maneho ny maizy azy amintsika izy amin'ny alalan'ny feo amin'ny fieritreretana. Isaia 40:20 izy dia milaza mandrakariva manao hoe andre feonao ao ivonao na ivily amin'ny akavianao na ivily amin'ny akavana andre feo ao ivonao manao hoe tia ny lalana ka andehana. Andriamanitra izay mahalala ny zavatra rehetra dia manoro antsika hoe ity ny lalana ka andehana. Mbola renao ve izany bitsiky ny lanitra manontolo mitaona anao handeha amin'ny lalany tsara izany. Ry mpiaino malala miteny amintsika koa izy amin'ny alalan'ireo toe-javatra maro samihafa amin'ny fiainantsika. Na toe-javatra soa izany na toe-javatra ratsy. Soa ihany anampaoriana azoko mitandrina ny didinao ny mpanao salamo. Ary ireo toe-javatra tsara maro samihafa dia anion'Andriamanitra amintsika ny amin'ny sitrapony. Ary amin'ny epistily ho an'ny Hebreo dia miresaka ny amin'ny atao hoe fananarana antsika Andriamanitra. Inona ho izay zanaka tsy anarina raha olona izay avela anara-po amin'izay tiany atao dia indrisy fa zaza sary ho ny soratra masina. Zany hoe tena tsy fitiavana ny ankizy mihentsy ny famelana azy anao izay tiany atao arak'izay heveriny mamety ny fiainana. Azany iny nanjohan'ilay zanakadaly nanariny ray aman-dreniny izy to tsy zakany zany ameo azy ny anjara fananako fa alohandy tsy mahazaka fananarana tsy mahatanto fananarana eny tsy mahafaly eo amin'ny andro anatanterahana azy tokoa eo amin'ny anaovana azy ireny fananarana fantsiana ireny kanefa tena ilaina ko raha mananatra antsika Andriamanitra amin'ny alalan'ireo fitsapana fizantoetra amin'ny alalan'ireo zavatsarotra amin'ny alalan'ireo fahoriana maro samihafa zay menjady amintsika dia zao nitsarovy tian'Andriamanitra isika mbo ahitsy amboarina ho volavolaina ary ny tena averimberina soratra masina dia hoe ho volamena voadio amin'ny afo. Miteny amintsika koa Andriamanitra amin'ny alalan'ny zavaboary. Raha mandinika ny zavaboary isika hatramin'ny bitika indrindra ka hatramin'ny lehibe indrindra dia fitaovana ampiasain'Andriamanitra koa ireny ampitany afatra amintsika fa izy dia Andriamanitra mahay ny zavatra rehetra. Andriamanitra feno fahendrena ary Andriamanitra ny firindrana sy ny filaminana. Andriamanitra fitiavana. Andriamanitra izay mahafantatra ny farany hatramin'ny voalohany. Ireo zavatra izay foron'ny olombelona
dia indro fa maka aingam-panahy avy amin'ireny zavatra izay noforon'Andriamanitra ireny, reny helikoptera ireny. Moa ve tsy ny angidina ny nakana aingam-panahy, nakana hevitra ny amin'izany? Reny roplanina ireny, moa ve tsy reny vorona ireny nakana hevitra ny amin'izany? Sy ny sisa mampita hafatra amintsika Andriamanitra. Ny teny izay averimberiko amintsika mandrakariva dia ny hoe mbola voaraintsika ve izany hafatra avy amin'Andriamanitra izany, na ampitainy amintsika amin'ny alalan'ny feon'ny fieritreretana, na amin'ny alalan'ny toe-javatra maro samihafa eo amin'ny fiainantsika, na amin'ny alalan'ny zavaboary. Ny zavatra imasoan'ny Satana, ny zavatra izay tena imatimatesa ny Satana, dia ny ampisavorovoro ny ati-dohantsika, ny ampisavorovoro ny saitsika, ny ampisavorovoro ny fanahintsika, ka tsy ahafahantsika mahatakatra intsony reny hafatra sarobidy avy amin'Andriamanitra ireny. Ary ampiasain'ny Satana ny fomba rehetra farany izay mahomby indrindra, ary indraindray dia tsy takatry ny saina mihitsy aza izany fampiasana ireny fomba rehetra izany, mba hahatonga ny fifandraisantsika io tapaka, zany hoe tsy isy ny fifandraisana amintsika sy Andriamanitra. Ary zay zavatra izay no faran'izay mampatahotra indrindra. Jesosy Kristy eo amin'ny Jaona 5:10 dia miteny hoe zany voaloboko ianareo ny sampana, raha miray amiko ianareo dia mamoa be, fa raha misaraka amiko ianareo dia tsy mahay manao na inona na inona. Io zavatra izay iainantsika isan'andro san'andro, herinaratra, io dia hitantsika isan'andro san'andro, io dia ao tokantranontsika ao isan'andro san'andro, eny amin'ny arabe rehetra eny isan'alina. Raha misy fahatapahana kely fotsiny, elanelana milimetra vitsivitsy, tsy fandraisan'izany jiro izany, na izany fitaovana mandeha amin'ny herinaratra izany amin'ny fohy be izay mamokatra herinaratra, dia tsisy ninninona mandeha eo. Ary zay ny masoan'ny Satana, rehefa tapaka ny fifandraisantsika amin'Andriamanitra, na dia milimetra kely de kely fotsiny aza, dia indrisy fa tsisy ninninona mandeha eo. Koa izao fampianarana izao fampaherezana izao dinidinika izao, dia natao indrindra mba ifanetana atsika hoe andao jerena daholo ary izany fifandraisantsika amin'Andriamanitra izany. Saola misy fahatapahana anoany, saola misy tsy fitohizana anoany, dia mila tohizana aingana dia aingana izany mba hampandeha ny lafy ny ara-panahy. Dinio ary ny fiainantsika ara-panahy, dinio ary ny fikasantsika sy ny fisainantsika ny zavatra any ambony, ny zava-panahy, ny zava-masina, ny fiainana mandrakizay, ny fiarahana amin'Andriamanitra. Misy fahatapahana ve any anananany, misy zavatra izay tokony ho tohizana ve any anananany. Io automobilina io nafaran'izay tsara tarehy indrindra aza, nafaran'izay mety indrindra aza, raha misy fil kely anankiray fotsiny, mety ho tapaka ny ananany dia tsisy ninninona mandeha eo. Ko fotoana izay tokony fanaraotra tokoa izao, fotoana izay tokony fampaherezantsika tokoa izao, fotoana izay tokony fanetanantsika tokoa izao, mba handiniantsika ny fiainantsika, hijerentsika amin'ny atsipriana zany fiainantsika izany, ka hanohizana zay rehetra tsy mifandray amin'Andriamanitra. Te hampita hafatra amintsika Andriamanitra, te hiteny amintsika Andriamanitra, te hitaridalana antsika Andriamanitra ao amin'ny lalana tsara, te hanolotra ao antsika ny famonjena Andriamanitra. Fa izao lanitra sy tany ankehitriny izao dia azon'ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny avy sy ny fandriganana ny ratsy fanahy. Tsy ho ela dia ho tapitra ny fataperana izao tontolo izao, tsy ho ela dia ho tapitra ny tantara ny ty tany ity. Koa inona no anjarantsika, anahoana ny ho avintsika? Mila mifandray amin'Andriamanitra aingana dia aingana isika, maika dia maika isika. Mila mifandray amin'Andriamanitra isika, ahafantarantsika marina ny tena sitrapony, ahafantarantsika marina ny lalana izay tokony izorantsika, ahafantarantsika marina hoe inona no tena maika indrindra, inona no tsy mety, inona no tokony ho amboarina, inona no tokony ho tohizana. Ry mpiaino malala, raha mandinika amin'ny feo amin'ny fieritreretantsika isika, feoniza ny tena renesitsika ao, feoniza teny avy amin'iza, afatra avy amin'iza. Reo hery ireo no mifanarina eto amin'izao tontolo izao, Andriamanitra sy Satana. Miaika isika
fa mandrakariva isika dia mampiasa an'ireo varavavady-tsaina varavarankely ny fanahy ny maso ny sofina ny vava ny orona ny retsim-pandreny rehetra o amintsika indrisy ampiasaintsika andraisana afatra izay toa tsapa avy atrany fa mifanohitra tanteraka amin'ny didin'andriamanitra amin'ny sitrapon'andriamanitra mila amboarina aingana dia aingana izany mila ahitsy aingana dia aingana izany ifitoizan'ny fifandraisantsika amin'andriamanitra ko ny rariko azy ry mpiaino malala dia ny ahatonga antsika rehetra hitodika eo amin'andriamanitra ampitodika ny feo mifetraretantsika ampitodika ny saitsika ampitodika ny masontsika ampitodika ny sofintsika ampitodika ny orona ampitodika ny vava ampitodika ny oditra eo amin'andriamanitra ka ny afatra avy amin'andriamanitra no voaraintsika ka ndrena somary manao anterisetreny ihany ara satana manao anterisetreny ihany izy apita ny afatra avy aminy ny teny avy aminy ny baiko avy aminy ny fanerena avy aminy rehefa tena ny sitrapotsika no mahery vaika mitodika eo amin'andriamanitra dia tsy hahefa na inona na inona satana iary ivavaka isika tompoandriamanitra ahy mpamorona sy mpahary anay ny teny ianao manao hoe andeha isika morona ola tahaka ny endritsika araka ny tarehintsika raha ny rariny sy ny hitsiny dia tokony hitodika aminao mandrakariva izahay tokony hibanjina anao mandrakariva izahay tokony hifandray aminao mandrakariva izahay nefa indrisy tompo andriamanitra ilay devolo satana no manao anterisetra anay ka dia izy no indro fa mameno ny fosiny sainam-pananay ny teniny ny fietsiny ny fombany ny fanaony ny fahazarany ary indraindray dia efa lasa andevony ny ota izahay mila vonjy avy aminao izahay tompo malalo ampeo izahay hanohy indray ny fifandraisana aminao ka ampitodika amin'ny feo mifetraretanay ny sainay ny fonay ny fanahinay ny masonay ny sofinay ny vavanay ny oronay ny fanambona rehetra aminay ny fikasiana rehetra aminay mba hitodika tanteraka aminao hifandray aminao ka ny afatra avy aminao ny teninao ny baiko avy aminao ny fitariana avy aminao izay tsy mikatsaka fa tsy ny hitariananay ho amin'ny tsara ho amin'ny famonjena ho amin'ny fiainana mandrakizay izany no tena ho tiana hitanteraka dia amin'ny anaranao Jesosy no angatahana izany vavaka izany amen. AWR mitondra fanantenana isan'andro ho anao mahazo fahendrena mahazo fahalalana fianarana sy fanabazana androtany ty tanindrazana fahaizana sy fahendrena olovany ty firenena darena zaro tsy mahahitra fa tsara manajery lavitra ny fianarana re azatsanina fa manomanana olombanina ankafaliana mandrakariva no ionana aminao mpiaino amin'ilay lalan'izao onjam-peo zao ny fandarana fianarana sy fanabeazana nodrinisinao dia mankasitraka anao mampandroso anay amin'izao fotoan'izao dia miarabanao ihany koa satria mbola tafahonetontsika noho ny fitahian'ilay nahary miarabanao namana naritiana dia anterina ihany koa izany fisaorana sy fiarabana nentin'ny namana lanitoro misajoely teo izay ka ankaravona ihany koa no anolorana anao mpiaino ny arahaba dia samy tsara tompoko lahy samy tsara tompoko vavy miarabanao ihany koa namana lanitoro misajoely eny ary ndeha hivavaka isika rainao eo izay any an-danitra ho amasinina ny eny anaranao ho tonga ny amin'ny fanjakanao tanteraka ny sitraponao misaotranao izahay fa mbola velonaina tsy nody vovoka na lasa hamenaka ny tany fa mbola nomenao tombonandrom-pahavelomana ankehitriny dia raina ny anaranao noho izan'ilay malala dia indretondray izahay izay mpikarakara ny fandarana indretoko ny mpiaino izay miaino anay aoka voavela eloko avokoa izahay rehetra noho ny amin'ny ran'ilay Jesosy Kristy izay maty nisolo anay
mangataka izahay mba hidiranao an-tsehatra ny fiainany isam-batan'olona ka ny olana rehetra ny aretina ny tsy fisiana dia aoka ianao no isalovana ka iva zany rehetra izany. Aoka mba ahita ny voninahy tao izahay ray malala, dia aoka ihany koa ny fiadanana izay fanomenao sy efa nomenao teo amin'ny fiainanay mba hameno zany fiainanay izany ihany koa ankehitriny. Dia omeo tanjam-pinoana izahay mba azahoana mifahatra aminao mandrakariva mandra-piverinao any amin'ireo lanitra tsy ho ela intsony. Tonoany izany vavaka izany noho ny amin'ny alalan'ilay marina dia Jesosy Kristy. Amen. Eny ary iroso amin'ny fandarantsika namana lantaony misajoely inona masaka azo aroso azy. Anio sika dia iresaka ilay torohevitra fototra momba ny fitantanana mahomby ny fanabeazana ny ankizy. Dia tsy inona izany fa hoe avela ny ankizy atsapa na isintona samyreriny lesona avy amin'ny vokatra voajanahary ny fietsiny. Torohevitra eo amin'ny fahaefatra eo angamb'izay namana naridiana. Raha azo koa avela mihitsy zany le ankizy atsapana isintona samyreriny lesona avy amin'ny vokatra voajanahary ny fihetsiny fa tsy miditra na manelanelana ny olon-dehibe. Ka raha mety mamparatra azy moa zany le zavatra ataony namana lantaony misajoely dia ahoana ihany koa no mety fiseho an'le izy dia inona ny mety ho ataondray aman-dreny amin'izany. Ohatra avetrany zany no omena namana naridiana. Ray ohatra anankiray sika hoe mianjera ilay ankizy dia matsapa marary. Dia eo amin'ny fianjerana io dia zavatra roa no mety hitranga. Dia misy ilay lazain'ny vazaha hoe conséquence agréable sy ny conséquence désagréable. Zany hoe ataony foana ilay fihetsika raha natsapany fahafinaretana na fahatsarana. Zay zany le conséquence agréable zay. Fa tsy ataony intsony le fihetsika rehefa nahatsapany faharariana. Zay le conséquence désagréable. Zany hoe ny fihetsika ataony ny ankizy anankiray zany rehefa nahatsapany fahafinaretana dia averiny. Dia rehefa nahatsapany faharariana dia mijanona eo izy. Zay koa no atao hoe fanabeazana na éducation. Ny éducation zany dia miainga avy amin'izay zavatra hoe fahatsapana. Io le atao hoe prise de conscience. Conscient le ankizy zany hoe tamin'ity nenjera dia naratra. Dia raha ohatra ka tsy te ararina tsy te atsapa faharariana intsony izy dia tsy manao an'ilay fihetsika izay mety nampianjera sy namparary azy. Zany hoe ny fihetsika ataon'le ankizy iray zany dia miteraka vokatra foana, na io vokatra mahafinaritra azy na io vokatra tsy mahafinaritra azy. Dia ahoana sy ahoana zany no ataondray aman-dreny amin'izay zava-mitranga izay namana lantaony misajoely. Izao le izy namana naridiana. Misy fihetsika ataon'ilay zaza tsy eken'ny ray aman-dreny. Nefa io fihetsika ataon'ilay zaza io miteraka fahafinaretana ho an'ilay zaza dia mampivelatra sy mampivoatra azy dia tsy miditra tsehatra ny ray aman-dreny. Raha izay. Dia misy indray fihetsika ataon'ilay zaza tsy eken'ny ray aman-dreny sady tsy miteraka fahafinaretana ho an'ilay zaza dia miditra tsehatra ny ao ray aman-dreny ary mamorona sazy ho an'ilay zaza. Azotsika tsara le fahasamihafany dia manaraka. Raha tsy ekenao ny fihetsiny na dia mahafinaritra azy aza dia mamorona sazy ho an'ilay zaza ianao ray aman-dreny. Fa misy indray fihetsika ataon'ilay zaza niteraka vokatra tsy mahafinaritra ho azy na mahafinaritra azy nefa ekenao dia avelanao izy amerimberina ilay fihetsika. Lalina be le zavatra tantarainao. Ny zavatra tsapako aloha matetika dia izao matetika le mahafinaritra sy mety amin'ny ray aman-dreny mandrakariva ny tiany le ray aman-dreny sy takiany le ray aman-dreny ataon'le zaza. Fa rehefa tsy mifanaraka amin'ny filan'le ray aman-dreny le izy eo matetika ny sazy no
rangaranga sy asesesika ka ny ahy zany ny namana raha nytsaoromisa joely de ity ny fanontaniako azo atao ve ny manasazy ny zaza raha azo atao de inona ny mety ho vokatry le sazy raha tsy azo atao kosa de inona ny zavatra mety iseho eny ary matetika aloha ny zavatra mahamaika sy mahadodina ny ray aman-dreny dia ny manasazy araka nefa volazanao teo ary ny sazy zay ataony de zay sazy mety aminy zay mety am'le ray aman-dreny fa tsy manasazy mety amy toe-batana na toe-tsain'le zaza mihitsy ny ray aman-dreny ka na inona vokatra le sazy de tsy asan'ny sain'ny ray aman-dreny fa aminy dia ny mety aminy de ny manasazy rehefa tsy mifanaraka am'izay tia ny fihetsika ataon'le zaza na mahafinaritra n'le zaza le zavatra ataony de tsy mety amin'ny ray aman-dreny nefa mampivoatra ny sain'le zaza sy mampivoatra ny toe-batan'le zaza de sazy ny avoaka kanefa ndraindray rehefa mahafinarinaritra n'le ray aman-dreny le zavatra ataon'le zaza na tsy miteraka nininina eo am'ilay zaza aza de faly le ray aman-dreny de aseny averimberina ia ekena ry namana lantoaromisa joely ekena fa hoana zany makasika an'le sazy le sazy azo ampiarina sy tsy azo ampiarina amin'ny ankizy misy fepetra 7 tiako ambara mikasika ny sazy zay alefatsika torevitra eto amin'ny onjapeo amma onjapem-panabeazana atsika zany voalohany ny sazy foronina de tsara raha lojika tsy miovaova zavatra mifanaraka tsara amin'ny tena izy de tsy fanazazina mpitolo na sazy miendrika valifaty matetika nefa de reo ny ataon'ny ray aman-dreny rehefa manasazy ny ray aman-dreny ataoko hoe nangalam-pinana ohatra sazy miovaova ny atao eo ndraindray tsy mena hanina le zaza ndraindray kapohana le zaza ndraindray mandoalika le zaza ndraindray avoaka ny tokotany le zaza idina any tokotany miovaova amin'ny andro alina satria nangalam-pinana miovaova zay fa rehefa nangalam-pinana le zaza de tsara raha sazy anankiray tsy ovaovainao mihitsy karaha sazy mahafinaritra azy le sazy mahafinaritra foana izy raha sazy mahafinaritra le zaza le izy mbola resantsika zay rehefa aveo hoe mahafinaritra n'le zaza aveo sazy io fa zay le hoe sazy mifanaraka tsara amy tena izy hoe ahoana itolo manko izavatra io ndraindray koa ny ray aman-dreny de manasazy mpitolo de ndraindray manasazy valifaty tratrako am'izay ataoko ny ainty sisany tsy miala valifaty ane zany valifaty zay tsy mitondra nininina ho amin'ny fampivoarana ara-tsaina ara-batana ara-panahan'le zaza zay le voalohany faharoa ny sazy de tsara raha raisina iono eo tsy andrasana hoe rariva na rapitso na ampatsiahan'iny sazy indray ianao amin'ny fihetsika zay nataon'le zaza satria efa tsy maina am'le zavatra tsony le zaza de tsy haintsony hoe ahoana zany ny ampifandraisana an'le sazy sy mifihetsiny amin'ny fotoana zay anasasinao azy iny omaly le zaza le lazaintsika hoe nangalam-pinana rapitso anao ve tadidiko ianao le nangalam-pinana maly fa zay anao vo tadidiko fa ho kapo zay ana le hoe tadidiko nangalam-pinana io maly tadidiko am'izay zay vo sazina sy velesiny eo le zaza fa ny sazy zany de tsara raha raisina eo no eo na hoe tamin'ny maraina izy nanao ny tsy mety aminao de raha riva izy voasajianao miandry dadanao ianao fa mahazo tsara amy dadanao ianao raha riva fa maninona ny tsy raisinao eo no hoe le fepetra raha nasazy ianao zay le faharoa zay fa telo de zao raha esorina am'lay zaza ny zavatra iray zany izay tia ny ho fanasasiana azy de tsara raha le fanapaha-kevitra zany dia ampisainana lalina no andraisana amin'ny fanapaha-kevitra sy amaritana ny faharitan'le fotoana fanesorana n'le zavatra am'le zaza ohatra zany hoe tsy omena azy amin'ny fotoana voafetra zany le zavatra anankiray fa faritana mazava tsara ny fotoana ahafahany manao sy tsy manao an'lay zavatra iny ohatra hoe nanao baolina le zazakely de rehefa nandaka baolina izy de vaky le fitaratra de sotominao ray aman-dreny le baolina satria ny baolina iny fa manimba zavatra sady miaraka mikapoka sy ny toerina sy ny inona de sotominao le baolina
dia afaka tsy fantatra hoe firy andro indraindray tsy omenao ndraindray koa tonga de drobaranao ny zava-maranitra na didinao fa ampisaina na lalina no andraisana ny sazy satria manimba ny sain'la zaza zany zavatra zany fa efatra de zao tsy azo atao ny manaisitra amin'ny zaza ny zavatra manandanja sy iankina ny fony satria manjary miteraka fahankalana fa tsy mahatratra ny tanjona tiana tongavana akory lay zavatra io le resaka baolina lazaiko teo inona zany ny tianao atongavana raha nalainao le baolina de nitatahanao ny antsy na nitatahanao ny lamina tratranao va ny tanjona tsy amakiny le zaza fitaratra itsony fa ny tanjonao de zay le hoe sazy valifaty tatahako ty fa tia mamaky fitaratra zay zany le izy fa dimy de zao hoe ny sazy de tsara raha mifandrindra na mifamatotra amin'ny fihetsika tsy ekena izay mitarika fampiarana azy fa indraindray de tena mifanipaka mihitsy ny sazy atao sy mifihetsika ny ataon'la zaza izay tsy nekenao ray aman-dreny iny le nylazaintsika teo hoe nangalam-pinana le zaza idinao amatrano ny tokotany tsy mahazo miditra eo fa mpangalam-pinana mpangalatra de any andro alina de idinao avoakanao ny tokotany mifanaraka ve zany zavatra zany anjaranao ray aman-dreny mieritreritra fa enina de zao hoe tolorana modely tsara am'izay tokony ataony ny zaza tsy faly manasazy fotsiny fa tolorana toera tsara sy fihetsika tsara zay mety ataony ny zaza zany hoe izany modely ianao ray aman-dreny ianao ray aman-dreny zany manao modely amin'ny zavatra tsara ataon'lay zaza ary farany de zao fa fito fanaporofonany fahamatorana manoloana ny tranga mampidi-doza ianao zany ianao ray aman-dreny de tsara raha afaka manaporofo amin'ny fahamatorana manoloana ny tranga mampidi-doza porofona ny zava-mitranga na le seho mety nampidi-doza ohatra hoe zaza milalao afo milalao antsy na milalao zava-maranitra sy ny sisa de io zany a rehefa mandray fepetra amin'io anao de azavainao tsara porofonao hoe raha mandray nio afo anao milalao nio afo io de mety ho may ary raha may anao mety ho may daholo ny vatan-tenanao de mety hiditra hopitaly ianao mety hikaraiko na ny tanana na ohatroatra zany rehetrarehetra zany tenenina azy daholo zany hoe rehefa andray fanasazina ianao de zavatra mitombona tsara anasazina ary ilaina halalinina tsara hoe tokony anasazy vea sa tsy tokony anasazy de mialohan'ny fanasazina nefa tsara ny mifampiresaka mifototra amin'ny resaka sy ny serasera inona daholo ny fepetra mba tsy hahatonga an'le zaza ho voasazy de eritreretana ihany ko hoe mety am'le zaza ve le zavatra nataony sa mety amiko mampitombo ny tontolo mpivoarany ve le zavatra nataony fa za fotsiny te anasazy sa ahoana anjaranao ray aman-dreny mieritreritra apetraka eo zany zay zavatra zay hoe zaza manao hoana ny tianao volavolaina ho zanakao zaza voasazy lava ve matikapoka ve fa misy fetraika amin'ny fony zany zavatra rehetrarehetra zany de zay mahakasika an'izay na manana aritiana io le hoe trafoke nome mahery ambava homana ampomieritra mankasitraka anao namana lantoary misy tsohely nisy zava-bavao entina manabe indray zany misaotra indrindra eny ary satria tafatafa eto an-trano nefa ny fotoanantsika manabetra ka hatreo aloha zany ny fandarantsika mankasitraka anao piaino na haritra hatramin'ny farany mametraka amin'ny mandra-piaona ho amin'ny manaraka indray raha sitrapony ilay raha itsika zay ny an-danitra veloma tompoko AWR téléphone 034 06 797 62 faniteninao no fahamarinana taridalana manokana fianarana baiboly avoaka ny fiangonana advantista maneran-tany iarahanao amin'ny radio feo ny fanantenana misaotra an'andriamanitra isika tafahoanetondray no ny famindrapony vaovao isa-maraina zany hoe famindrapon'andriamanitra izany ny fahasoavany amintsika izy amintsika moa no mendrika ny azo tombonandro isan'andro tsy misy nairay aza fa natao mendrika an'izany isika no ny fahasoavana
dia ny fahasoavan'andriamanitra ny famindrapony amintsika dia vaovao isa-maraina. Faly miaraka aminao eto miara-mianatra ny ten'andriamanitra aminao ny mpiara-mianatra aminao Ilion Andriamitanso. Amin'ny tian'ito isika dia hijery akaiky ny amin'ny sabata sy ny lalàna. Ny sabata sy ny lalàna. Manahoana ny filazan'ny tenin'andriamanitra an'izany. Satria tsy vitsy tokoa ireo olona izay mankahala ny lalàna vokatry ny fisiany sabata ao anatiny fotsiny. Dia lasa ny lalàna iray manontolo no halany. Na lazainy fa tsy tokony ho tandremana intsony. Azonao an-tsaina fa ao anatin'ny lalàna anio misy hoe aza mangalatra, aza mijangajanga, aza mamono olona, dia vokatry ny fankalana ny sabata fotsiny dia foanana dolo ve izany rehetrarehetra izany. Aoka handinga isika, aoka hianatra ampanetretena isika, dia hiverina amin'Andriamanitra tompoko. Dia maki andiny vitsivitsy ary voalohany amin'izany eo amin'ny Apokalipsy 4:7. Apokalipsy 4:7. Matahoran'Andriamanitra ka ome voninahitra izy fa tonga ny andro fitsarany, ary miakohofa eo anoloan'izay nanao ny lanitra sy ny tany ary ny ranomasina. Iza nanao ny lanitra sy ny tany ary ny ranomasina? Ilay Andriamanitra namorona antsika, izy ihany namorona an'ireo. Asaina matahotra azy sika sy ame voninahitra azy satria tonga ny andro fitsarany. Apokalipsy 4:1 indray no anoisantsika azy. Apokalipsy 4:1. Ianao tomponay sy Andriamanitray no mendrika handray ny voninahitra sy ny haja ary ny hery, fa ianao no nahary ny zavatra rehetra ary no ny sitraponao no nahanisy sy nahary azy. Mifandray akaiky ny fanajanan'Andriamanitra sy ny fanomezana voninahitra azy no ny mahampamorona azy, nahary tongotra aman-tanana antsika izy ary nahary izao rehetrarehetra izao. Fitiavana antsika na tonga an'izany. Dia toizantsika amin'ny Genesis 2:2-7. Genesis 2:2-7. Dia vita ny lanitra sy ny tany sy izay rehetra eo aminy, ary tamin'ny andro fafito dia vitan'Andriamanitra ny asa efa nataony, ary dia nitsahatra izy tamin'ny andro fafito tamin'ny asany rehetra izay efa nataony, ary Andriamanitra nitany andro fafito sy nanamasina azy, satria tamin'izany ny tsaran'Andriamanitra tamin'ny asany rehetra izay noforonony tamin'ny nanaovany azy. Mifamatotra zany eto ireo famoronana nataon'Andriamanitra sy ny fitsaharany tamin'ny andro sabata. Ary raha mamerina manao tompomaso izay voalaza amin'ny Apokalipsy 4:4 andiny fa 4 sy ny 7 isika, sy ny Apokalipsy 4:1-2 izay miantso antsika hatahotra an'Andriamanitra sy ame voninahitra azy, ary ankohaka eo anoloany izay nanao ny lanitra sy ny tany, ary hanome haja azy satria mpamorona izy, dia mifamatotra amin'izany tsara ny fitandremana ny sabata, nametran'Andriamanitra ny sabata. Mario fa tena ivony didin'Andriamanitra mihitsy ny sabata. Ndia ovakitsika izany didy izany ao amin'ny Exodosy 20:7-11. Exodosy 20:7-11. Mahatserova ny andro sabata, hanamasina azy. Ny hoe hanamasina azy dia hanokana azy hiavaka amin'ny andro 7 ao anatin'ny herinandro. Dia toizantsika henemana no iasanao sy anaovanao ny raharahanao rehetra, fa sabatany Jehovahandriamanitra ao ny andro 7. Sabataniza? Sabatany Jiosy ve? Sa sabatany Advantista? Sabatany Jehovahandriamanitra ao ny andro 7. Ka raha Andriamanitra ao Jehova dia tsarofa sabata any Jehova ny andro 7. Tsisy olombelona nantokom-pinoana tompony izany, fa sabatany Jehova izany. Dia izao no toyiny, koa aza manao raharaha akory ianao amin'izany, na ny zanakao lahy, na ny zanakao vavy, na ny ankizy lahinao, na ny ankizy vavinao, na ny biby fiompinao, fa enemana no nanaovan'i Jehova ny lanitra sy ny tany ary ny ranomasina mba amin'izay rehetra eo aminy, dia nitsahatra izy tamin'ny andro 7. Zany no nitahin'i Jehova ny andro sabata sy nanamasinany azy.
famatotra tsara mihitsy ny fitandremana ny sabata izay nanamarian'Andriamanitra mampamorona azy sy ny fanajana azy sy ny fanomezana voninahitra azy sy ny antso atahorana azy satria tonga ny andro fitsarany. Mifamatotra ireo fahamarinana ireo. Namorona antsika Andriamanitra satria manana tombam-bidy eo anatrehany isika. Ary aza rehefa mitany zany tombam-bidy napetrak'Andriamanitra ao antsika izany. Ny filazana fa tongatonga ho azy ny olombelona dia tsy mametraka tombam-bidy ho an'ny olombelona, fa ny fahamarinana mazava amin'ny tenin'Andriamanitra izay milaza fa Andriamanitra mihitsy namorona antsika, zany mametraka tombam-bidy ho antsika. Ary tsy irery isika eto amin'ity izao tontolo izao misy antsika ity. Na dia toy ny teboka kely iray ao amin'ny erana manontolo aza, ao amin'izao tontolo izao no arian'Andriamanitra trany an-danitra any amin'ireo planeta maro be, kely ihany sika ao anivon'izany, kanefa kely ihany sika ao anatin'izany. Dia sarobidy eo ampelatanan'Andriamanitra. Tsy vokatry ny foto-tarazo na ny kisendrasendra ianao amafisina izany. Raha ny famantaranandro eny ampelatanan'ny olona aza no lazaina fa tonga kisendrasendra, zoviny tsy ilazan'izany ny olona zany hoe misy olana kely ny sainy, mainka fa le olona izay namorona ny famantaranandro no tonga kisendrasendra teto amin'ity tany ity. So ihany fa marobe ireo olona manam-pahaizana amin'izao fotoana izao resy lahatra fa tena nisy Andriamanitra namorona. Raha lazaina amin'ny teny hafa, ny tantara ara-tsiansa fantatry ny maro mahakasika ny fiandohan'ny fiainana izay raisin'ireo haino vaky-jery sy ny kolotsaina fantadaza, dia maneho fomba fijery mahakasika ny fiandohantsika izay mifanipaka amin'ny lafiny rehetra amin'ny fitantaran'ny Baiboly. Fa soa ihany fa navoizina mafy hatrany ampianarana azy zany ny mihiratra ny mason'ireo manam-pahaizana manokana. Mpanao fikaroana dia milaza izy ireo fa henatra sy ampim-podisy toerana ny hanohizana ny fampianarana fa tonga kisendrasendra teto an-tany isika. Eto isika, misy isika satria namorona antsika Jesosy. Ary mendrika ny akofantsika izy, tsy noho ny namoronany antsika fotsiny, fa indrindra noho ny namonjeny antsika koa rehefa lavo isika. Ny famoronana sy ny famonjena no ivo ny fiankofana marina rehetra. No foronona isika, nanota isika kanefa no vonjena, rarina isika raha miankohaka sy mame voninahitra ilay namonjy antsika. Zany no antony mahatonga ny sabata ho zava-dehibe ho an'ny fahatakarana ny drafim-pamonjena nataon'Andriamanitra ho antsika. Azonao an-tsaina ve zany hoe herinandro tsy misy sabata? Ny tanjon'ny Satana amin'izany ene, na ny nanovana koa ny sabata ho amin'ny andro hafa. Tanjony amin'izany dia ny ahatonga antsika tsy ahatsiaro mihitsy ilay mpamorona sy mpamonjy antsika. Tamin'ny fiafaran'ny herinandro famoronana dia nitsahatra tao anatin'ny fahatsarana sy ny fahalehibiazan'ny tontolo izay noforonony ilay Andriamanitra namorona antsika. Nitsahatra izy mba hanomezana ohatra ho asy ho anao. Fiatony isan-kerinandro no nangatahany ho arahantsika, napetra no didy eo amin'ny Exodus 20 mba hiderana azy ilay namorona antsika isa-sabata. Rehefa manao fiankofana amin'ny sabata zany ianao, dia manokatra ny fonao mba handray ny fitahiana manokana izay nataony ho anao amin'izany andro zany, fa tsy nataony amin'ny andro hafa. Ny sabata dia mampitodika asy ianao amin'ilay pahary izay tiantsika loatra, ka tsy nandao antsika rehefa nanalavitra ny tanjona izay napetra no antsika isika. Azo nataony namorona olona vaovao satria tsy nanana fahadisoana izy raha nanao an'izany. Isika no nanapaka ny fifandraisana, isika no nandika ny didy. Saingy tsy nanao an'izany izy, fa naleony nanao planina hamonjena antsika. Ny fitandremana ny sabata dia famantarana manokana ny fahatokitsika amin'ilay nahary antsika. Famantarana ny fitsarana izany fa tsy asa. Tsy maneho ny famonjena amin'ny asa izany, fa noho isika fa voavonjy tamin'ny fahasoavana dia maneho ny fitiavana ilay Andriamanitra namonjy antsika isika amin'ny lalan'ny fitandremana ny didiny ao anatin'izany ny sabata. Fahasoavana
fa tsy fitandreman-dalàna jamba ho fitadiavam-pamonjena akory fa azona toky fa mamonjy Andriamanitra fa tsy manameloka. Rehefa miverina amin'ny am'fotsika isika mibebaka famindrapo 100 nomeny ny fitandremana ny didin'Andriamanitra ao anatin'izany sabata dia maneho ny fiankinana amin'Andriamanitra mba hazona famonjena fa tsy amin'ny tenantsika. Ny tena fitsarana mariny sabata riavana dia ny fitsarana feno fahasoavana eo amin'ny sandrom-pitiavan'ilay nahary antsika sy namonjy antsika ary lay ho avy indray ho antsika. Ny afatra voalaza ao amin'ny Apokalipsy 4:20 afatry ny anjely 3 dia natao ho toriana efa tamin'ny taona 4,790 no nanomboan'izany. Tokony ho toriana mikery izany afatr'Andriamanitra ho an'ny andro farany, miantso ny olona hitsahatra amin'ny fitiavany sy ny fiahiny isaky ny sabata. Manasantsika atsiaro ilay nahary antsika sy hanome voninahitra azy hanaja azy ny fitandremana ny sabata. Rehefa mitandrina sabata isika dia hotsaroantsika ny fifamantorana eo amin'ny fahatanterahany edena fahiny izay lasa nesorina teo amintsika noho ny fahotana sy ny voninahitra ilay lanitra sy ny tany vaovao izay ho avy ho an'izay mahatoky ao amin'i Kristy dia ho averiny amin'ny laoniny izany. Dikan'izany dia izao mampahatsiahy antsika izany fa indray andro any dia ho tafaverina amin'ny laoniny ny famirapiratany edena ao amin'ilay fiainana mandrakizay ampanantenain'Andriamanitra antsika. Ka eto izay dia manasanao mampanetretena mba hanaja ny sabata izay fampatsehivana isan-kerinandro, fampianarana anao isan-kerinandro. Tsy aladononao fa misy Andriamanitra namorona sy namonjy anao ary ho avindray hamerina amin'ny laoniny zavatra rehetra izay fa very vokatry ny fahotana. Amen. Adventist World Radio, the voice of hope. Radio Femini Fanantenana. Ny farana treto ny fanarahanao ny fandaharan'ny radio Feo Fanantenana na ny AWR amin'ny teny malagasy. Azonao atao ny mamerina miaino sy maka maimaim-pona ny fandaharana vokarinay amin'ny teny pirenena mihoatriny 100 amin'ny fotoana rehetra. Raisoaryn'ny adresy ahafahanao manao izany: awr.org na feofanantenana.org.